Toy ny fampalam-baovao amin'izao fotoana izao mbola ato anatin'ny tapany voalohany misy ianao avy hatrany dia hotoizantsika ny fotoana eo amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy na ireo atao hoe îles éparses. Mahatsiaro tena ho miady irery amin'ny famerenana ireo nosy malagasy eo ambany fitantanany Madagasikara ny otrikafo tsy ahitana fanazavana manoloana ireo hafatra diplomatika ibodon'ny Frantsa ireo nosy kely ny fitondram-panjakana raha ny nambaran'ny antoko izay mana ihany koa ny vokatry ny fandalovan'ny ministry ny raharaham-bahiny frantsay eto amintsika anao etsika ampilaminana eny amin'ny masovon'ny Frantsa eny Ambatomena ary izy ireo rahampitso anehoana ny fangatahana trano ny famerenana izay nosy malagasy izay. Tsy mifandanja amin'ny hafatra diplomatika izany Frantsa ampitainan'i Madagasikara ny dingana ny safidian'ny fitondram-panjakana malagasy entina amahana ny olana dia ny famerenana tsy misy fepetra ireo nosy malagasy na ny îles éparses hoy ny antoko otrikafo androany. Hitondra sora-baventy manoloana amin'ny masoivo frantsay izy ireo rahampitso anehoana amin'ny ministry ny raharaham-bahiny frantsay izay vahiny eto Madagasikara amin'izao fotoana fa mitohy hatrany ny tolona tao amin'ny ady amin'ny famerenana ireo nosy ireo. Zay zany dia mahafantatra alesy lahatra fa isan'ny antondiany ministry ny raharaham-bahiny frantsay io eto ndresaka mahakasika andreo nosy malagasy ireo. Ny frantsay ny fetsakilany dia manao ny fomba rehetrarehetra miezaka manao ny fanambarana fa andry zareo ary tsy meritreritra ny ala amin'ireo nosy malagasy ireo izy manam-pirofan'izany ny zavatra voalaza ny Emmanuel Macron tamin'ity herinandro ity ny hoe zahandrareo vita volana jona volana juin zany ilay karazana hoe valan-javaboary eritreretina ho atao ao amin'ny île glorieuse ka manoloana an'izay zany zay meritreritra hoe tsy azo ekena ny zavatra ohatran'izany satria fanitsakitsahana tapindosy fanitsakitsahana ny fiandianany malagasy zany resaka zany dia miantso ny velona rehetrarehetra eto amin'ny firenena andao tsika ifanotrona andao irahina andao ifanometanana ho avy eny amin'ny ambassade de France rapitso manomboka folo ora maraina eo Ambatomena. Ankilan'izay ihany koa nefa dia mitondra ny fomba fijery manoloana ny ady milatrehana mifandraika amin'izay îles éparses izay sy ny fahatongavan'ny Jean-Yves Le Drian ny fanilo ny fiarahamonina nambaran'izy ireo tao anatin'ny fampitam-baovao fa tsy ho azo antenaina loatra ny fiadiana amin'ny Frantsa eny anivon'ny fitsarana mahefy izany andreo nosy malagasy ireo. Torak'izay ihany koa ny fangatahana fiaraha-mitantana tahaka ny nosy Tromelin izay hatreto aloha dia tsy mbola nodinina sy tsy nahitsin'ireo parlementera frantsay izay fiaraha-mitantana izay. Tsy misy afa-tsy ny fifantohana amin'ny fanapa-kevitra navoaka ny firenena mikambana tamin'ny taona 2007 sy 2009 mikasika ireo îles éparses no vahaolana natrosony fanilon'ny Madagasikara. Raha ny fandaharam-potoana ny ministra frantsay misahana ny raharaham-bahiny taoriny nandraisan'ny filohan'ny repoblika azy io tolakandro io dia fantatra fa hisy ny fionany amin'ny ben'ny tanàn'Antananarivo rahampitso maraina tafiditra ao anatin'ny fandraisany Nandre-Tsitohaina ny Jean-Yves Le Drian ny fitsidihana ny fandrosoan'ny asa fanamboarana ny rovana Antananarivo izay sahan'ny orinasa frantsay Colas ihany koa. Araka ny efa natsidika tany amboalohany dia niakatra fampanohavana tamin'ity androany ity io arivo io raha ny marimarina kokoa ny raharaha izay nitarika ny fahafatesany taizy. Nisy andohan'ny tolakandro teo no nanomboka ny hain'ireo olona 400 tafiditra tamin'ny raharaha Taisy sy Fana ny fitsarana. Olona roa no nitazomina vonjomaika dia ifanantenana sakaizan'ny Taisy sy ny mpitsabo iray noho ny tsy fananany alalana hanatanteraka fitsaboana. Nahazo fahafahana vonjomaika kosa ireo ambiny. Rehefa nandalo tao amin'ny kabinetra faharoan'ny mpitsara-panao famotorana ny raharaha dia natsapa ny mpitsara fa nanatanteraka herisetra tsy voatery ara-batana fa mety ara-tsaina tamin'ny Tahisy ifanantenana ka notazomina vonjomaika eny Antanimora. Nohenono ny mpitsara zaza tsy ampy-taona ifanantenana mialohan'io. Iandrematoa Alexis antsoina hoe Dr Ralex kosa izay mpitsabo nanatona ny Taisy sy ny reniny teny Ambohimanambola fonony taraina marary ny tenany ka nangataka ny hozahan'ny mpitsabo hafa dia noenjen'ny lalàna noho ny fanaovana fitsaboana tsy nahazona alalana na ilay hoe pratique illégale de la médecine. Tsy nisy naneho hevitra avokoa ireo voakasika tamin'ity raharaha ity. Norarany ny mpitsara mpanao famotorana hifanerasera tamin'ny mpanao gazety izy ireo mba ho fampanajana ny tsy amparatelo ny famotorana.
tsy voafaritra mazava loatra eto ny anjara andraikitry ny tsiraray tamin'ny fahafatesany Taisy sy ny zanany. Tsy mifandray ve izany ny trangana fahafatesana sy ilay herisetra mety arabatana sy ara-tsaina. Tiametraka hafatra mazava tsara ihany koa ny fitondram-panjakana manoloana ireo herisetra mianjady amin'ny mahalahy na ny mahavavy na ilay hoe violence basée sur le genre. Nasain'ny fitsarana hiverina eny Anosy amin'ny 20 ny volana febroary izao ireo voakasika tamin'ity raharaha ity. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray, isa 320 ireo trangana pesta izay voamarina nanerana ny Nosy raha ny tatitra nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Isan'ny nahitana tranga betsaka izay pesta izay ny tao Ambositra nandany feony ely mikasika ny fisina olona 4 maty tao Ambositra kosa ny tompon'andraikitra nambarany fa 4 amin'ny andohany vanim-potoana ny pesta no makaty ireo olona 7 maty ny pesta ireo. Arahantsika ny fanampim-baovao hoety misy Andrenirina sy misy Sarasafitatovo. Tsy marina ny filazana fa miisa 4 ireo olona maty ny pesta tao Ambositra omaly. Isan'ny distrika nahitana trangana pesta maro ny tao Ambositra saingy hatramin'ny andohan'ny vanim-potoana ny pesta no mankaty no nisiny ireo olona 7 maty noho izy ireo tsy namonjy toeram-pitsaboana ara-potoana raha ny fanazavany tompon'andraikitra avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hatrany. Mariako fa ireo olona 7 maty ny pesta tany Ambositra ireo dia teny ivelan'ny hôpitaly daholo tany atokantrano zany tany amin'ny communauté tany izay no nafaty an'ilay olona. Fa ireo izay tonga namonjy toeram-pahasalamana dia avotra avokoa voatsabo ary sitrana. Tsara mariana tsara izay. Mahay mitsabo pesta zany mpitsabo eto Madagasikara ary azo tsaboina tsara eny amin'ny toeram-pahasalamana fototra ny pesta io. Tsy mila hoe referena alefany amin'ny toeram-pahasalamana lehibe raha toa ka misy aretina pesta tonga amin'ny toerana anankiray amin'ny CSB anankiray. Fa hain'ny mpitsabontsika, hain'ny dokotera ary manana fitaovana ampy anaovana fitsaboana momba an'izany izy. Marina fa tsy nahitana olona voan'ny pesta retitratra tao Ambositra fa pesta atotarimo avokoa no nahazo ireo olona 12 voakasika. Komina 4 koatra io no nahitana trangana pesta ny Fanesy tao ao tany amin'ny faritra Moronmanihiny dia ny tao Ambalamanakana, Ambatofitorana, Ivato Centre ary Ambovombe Centre. No io dia nandefa iraka manokana nidina ny toerana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny pesta isika amin'izao fotoana nanomboka tamin'ny volana Aogositra 2024 izany ary tsy mifarana raha tsy amin'ny volana Aprily izao. 320 ireo trangana pesta voamarina manerana ny Nosy hatreto. Azo tsaboina tsara ny pesta ary entanina nantona tobim-pahasalamana avy hatrany ireo olona ahina ho voan'izany isorohana ny fahafatesana. Fanamoaka fanadiadiana mifandray amin'ny kolikoly eo amin'ny sehatry ny fahasalamana eto Madagasikara ny tetikasa tsaboy ny gasy. Fantatra taoriana izay fa ny 420 isanjato ny olona izay nanaovana fanadiadiana no nanaiky ny fisian'ny kolikoly ao anatin'ny tontolo ny fahasalamana. Antananarivo sy Antsiranana no tena nahitana ambony ny tany izay kolikoly izay raha ny tatitra nataony tetikasa tsaboy ny gasy eo anivon'ny Transparency International manomboka ny amin'ny CSB hatreny amin'ireo hôpitaly be ny kolikoly ary miseho amin'ny endrika fakana vola mihopampana amin'ireo marary. Eo ihany koa ny fanodinkodinana fanafody sy ny fivarotana izany amin'ny sarany mihoatra ny tokony ho izy. Endrika iray isehon'ny kolikoly ihany koa nefa ny finiavan'ny marary sy ny fianakaviana hanome vola mihoatra mba ahafahana mandray azy ireo ara-dalàna raha ny tatitra hatrany. Efa misy ny adisisika nataon'ny tetikasa tamin'ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ny fitondram-panjakana tao rin'ny nivoany ity fanadiadiana ity. Tanjona ny azon'ny malagasy sy ankanavaka ny fitsaboana sahaza sy ny fisitrahana ny zo ara-pahasalamana amin'ny alalan'ny ady atao amin'ny kolikoly. Vaovao kosa eo amin'ny fampanarahan-dalàna ny Ainao Manjery izay ahitana ny fahitalavitra sy ny onjam-peo eto Madagasikara. Ny volana Jona tamin'ny taondasa no nangatany ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera ny tokony hanomezan'ireo fahitalavitra sy radio ny antota taratasy mpizoroana rehetra. Vitsy ihany nefa no nafehy fepetra ara-dalàna ka nahatonga ny ministera hampameno izany indray ao anatin'ny iray volana mitondra ny fanapanazavana mikasika izay Andry Lalain'Andriamasy sy misy Sarasafin-Jatovo. Radio misa 470 sy fahitalavitra misy 20 no misy eto Madagasikara.
ireo no nahatitra ny antotaratasy ny eo amin'ny fijorony raha araka fangatana ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera tamin'ny taondasa. 20 amin'ireo nefa dia mbola tsy nafeny tanteraka ny antota-taratasiny rehetra. Ka manainga ny tompona radio sy televisiona rehetra tafiditra ao anatin'ny 20 io hatramin'ny faraky amin'ny 30 ny volana mars izao ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina mba hanao an'izay fanampiana ny taratasy mba hatomombana ny fisiny izay zany hoe régularisation zany ireo 92% reo zany azo régularisena dia manainga azy izahay mba anatanteraka ny fanaovana ny taratasy izay mbola tsy ampy marina moa fa ho ampahalalana tsirairay avy izy ireo. 10 mahery kely kosa no fantatra fa tena tsy manana antotaratasy ara-dalàna. Misy 7 izy ireo ka eto Analamanga 10, Anatsinanana ny 9, Analoatra Mangoro ny 8 ary Amatsiatra Ambony ny 7. Sady tsy manana taratasy nanokafana azy no tsy manana taratasy avy any amin'ny Artec nanome fréquence ary tsy nahavita n'ilay rapport ny Artec sy ny sisa fa dia nitsangatsangana teny fotsiny dia izay no mahatonga azy lasa ataontsika hoe radio et télévision clandestine zany ireo 90 ireo dia manainga azy ireo izahay antsitrapo mba hanakatona tsy misy atakandro ny radiony na ny televisiony ary mampafantarina azy koa hoe ianao dia anisan'ny radio tsy manana mihitsy taratasy na eto anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina na eny anivon'ny Artec zay moa le lazaintsika hoe volet 1 sy volet 2. Fanankatonana izay afaka miandro ny antso atao ministeran'ny kolotsaina sy serasera raha tena okatra radio na fahita lavitra. Ireo 20 kosa izany hoe ireo tsy nafeny antotaratasiny hatramin'ny 30 martsa ho avy izao dia tsy maintsy akatona ihany koa raha ny voalaza ny tarejanan'ny serasera androany. Fa faritra 120 amin'ireo faritra 20 no efa nahavita ny fivoriam-be fakakevitra fototra izay entina hanitsinana ny teti-bolam-panjakana 20 sy amolavolana ihany koa ny teti-bola fototra amin'ny taona 20 sy 20. Ny fiterahan'ny gouvernorat sy ny fipetrahan'ny ben'ny tanàna vaovao tamin'ity taon'ity no antony tsy maintsy irosona amin'izany. Isan'ireo vaindondra rany faritra Analamanga hanokanana teti-bola betsaka indrindra kosa ny fanamboarana fototra-fitrasa araka izao hitondrany Rindra Tahiry sy Rodin no menjanahary azy izao. Miatrika avoka nandoa fakakevitra ifotona ny fanitsinana ny teti-bolam-panjakana 20 sy 20 sy ny famolavolana ny teti-bola fototra 1 sy 20 ny faritra Analamanga. Fakakevitra natao mba ampifanitsina ny filamin'ny mponina amin'ireo sora-bola voafaritry ny teti-bolam-panjakana natokana ho an'ny faritra, ny distrika sy ny komina. Mitondra makany amin'ny ezaka fampiakarana ny fitombony arkarena ny famaliana araka ny tokony ho izy izay filana eny fotony izay raha ny fanazavany talen'ny kabinetra ministeran'ny toe-karena sy ny fitatanam-bola. Ny investissement ihany no miteraka asa no mampisondrotra mampiakatra ny tahan'ny fampidiran-ketra ka raha tsy manao manangana fotodrafitrasa sika raha tsy mitady ny fomba rehetra sika ahafahana mampandroso ny faritra amin'ny anaran'ireo fotodrafitrasa vaovao tsy ho tratra mihitsy zany. Mahatratra 50 sy 300 tapitrisa sy 970 miliara ariary ny teti-bola manerana noso ampiasaina amin'ity taona 20 sy 20 ity. Ny 50 sy 300 tapitrisa sy 130 miliara ariary ao anatin'izay dia natokana ho an'ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Ny 13 miliara kosa ho an'ny faritra ary ny 20 miliara ariary dia ho an'ny fampiasam-bolam-panjakana. Raha ho an'ny faritra Analamanga manokana dia ny fampitomboan'ireo fotodrafitrasa sy ireo fomba rehetra hoenty mamokatra no isan'ny ampiasana ny ampahany betsaka amin'ny teti-bolany. Na eo azy izany dia isan'ny etaetan'ny faritra Analamanga ny fampitomboana ny fanampiana omen'ny fanjakana na ny subvention tahaka izay ihany koa ny an'ny vakim-pileovana Antananarivo izay tsy manana hoenty manana hanomezana ny tambi-karama sy sarandalana ireo mpitandro ny filaminana eo anivon'ny Emofar izay misahana ny filaminana rehefa misy amehana ilaina azy ireo. Mba mangataka izay mba ho tanterahana amin'izay tokoa ary mindro zay fa ho tanterahany filoha satria tokony omeny mihitsy zany hoe atao mahaleo tena ireo gouvernorat isam-paritra mba ahafahan'izy ireo mandray ny initiative eo amin'ny fampandrosoana rehetra izay mety sy mahasoa ary isitrahan'ny vahoaka avy hatrany.
tahaka ny faritra Analamanga dia vita tamin'ny 20 febroary teo ny fikaonan-doapatra sy ny fakakevitra raha ho an'ny faritra Laotra Mangoro, Betsiboka ary Omaly ihany koa no vita ny tany Melaky, Nalanjoroa, Vadivavafito, Vinany sy ny Atsimo Andrefana. Amarana ny azy Rampitso ny faritra Vakina Karatra. Eo amin'ny lafin'ny tontolo iainana kosa indray dia fantatra izao fa miasimba ny nofotany noho ny fikapana ala sy ireo doro-tanety. Ny 20 isanjato ny malagasy izao no mampiasa azy eo amin'ny fiainany andavanandro, antony mahatonga ny sehatra isan-tsokajiny handray anjara anamaitso any Madagasikara mba ahafahana manatsara ny fari-piainany tantsaha. Anisan'ny fampiankina amin'ny fiainam-ponina ny ala, miteraka fatiantoka ho an'ny tsirairay, indrindra ny mpamboly nefa ny tsy fahaizana mandanjalanja ny fampiasana izany. Miasimba ny nofotany ary miaratsy ny vokatra. Raha nitatitra farany voaray izao, 20 isanjato ny tokantrano no mila azo sy mampiasa izany eo amin'ny androm-piainany. Eto amin'ny firenentsika aloha dia ny faritra fitoerana no tena tratra ny fahasimban'ny nofotany. Voalohany indrindra, eo aloha izany le hoe noho le vohotany misy eto amintsika na hoe ny relief atsika zany relief accidenté dia manome vahana mora foana ny fahasimban'ny nofotany ireny raha ohatra tsy misy fiarovana, satria ny fiarovana mantsy maro ny fiarovana azo atao. Ohatra hoe rehefa tsikitianao fotsiny le toerana, manao mise en défense ianao zany dia efa voaharo ny toerana iny. Fa raha ohatra kosa ianao hitrandraka an'iny dia tsy maintsy mitrandraka amin'ny fomba maharitra. Vahaolana naroso hiarovana ny fahasimban'ny ala izay miteraka fahasimban'ny nofotany ny fambolekazo. Azo tapitrisany no volena amina toerana maro toa ny Diana, Betsiboka sy ny maro hafa hatramin'ny taona 2020. Ary izay fiarovana ny nofotany izay dia misy teknika maromaro azo ampiasaina ao anatiny. Fa ny tena teknika ampiasaina ary mitondra tombontsoa ho an'ny be sy ny maro dia ny fambolekazo. Ao anatin'ny fambolekazo io dia tsy mijanona ihany koa amin'ny fambolekazo fa ao koa izany fiarovana ny nofotany amin'ny lafiny fomba mekanika, fomba biolojika, dia ao koa ny fanatsarana ireo toerana fambolen'ny olona zany, ohatra hoe mba rehefa amin'ny tany kosilasila dia mba tsy hanao fomba fiasa mahazatra fa mba atao atanatohatra le fomba fiasa mba hitazomana ny rano, mitazona mba tsy hanary ny tsiron'ny tany. Nampahafantarina androany teny amin'ny mpanorama amin'ny alalan'ny atrikasa ny fanombohan'ny fandarana asa andian'ny fahadimy hiadina amin'ny fahasimban'ny nofotany. Fa anatin'ny fampiroboroboana tanteraka ny fizahan-tany eto Madagasikara ny ofisy pirenena momba ny fizahan-tany amin'izao fotoana izao misy ny tetikasa éducteur izay karakarain'izy ireo entina ampahafantarana ny Madagasikara ho an'ireo indiana mpisehatra eo amin'ny fizahan-tany. Faritra dimy arivo no notsidihan'ireo tour opérateur sy agence de voyage indiana nandritra izany. Tanjona raha nambaran'ny filohan'ny filakevim-pitantanany ONTM ny hampiakatra ny isan'ireo mpizahan-tany indiana tonga eto amintsika mitatitra ny vaovao Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Anisan'ireo firenena tafiditra ao anatin'ny tsena stratégique ahafahana mampiroborobo ny fizahan-tany Inde amin'izao fotoana. Raha ny antotanisana avoaka ny UNWTO, vondrona maneran-tany ho an'ny fizahan-tany dia mananika ny 20 tapitrisa eo ireo indiana hivezivezy manerana izao tontolo izao amin'ny taona 2020 ity. Tamin'ny taondasa dia natratra iray hetsy ireo teratany indiana nitsidika ny Maurice, raha toa 3,000 monja no an'ny vahiny teto Madagasikara. Mba ampiakarana io izy io dia nikarakara éducteur nentina nampahafantarana ny akantony gasikara ny ONTM. Tour opérateur sy agence de voyage indiana miisa 12 no nandray anjara ary nitsidika ny Toliara, Diego, Toamasina, Morondava ary Tolaniaro. Ankoatra io dia nisany koa ny fifanakalozana mivantana teo amin'ireo teratany indiana mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahan-tany tamin'ireo teknisiana malagasy. Apany amin'izay zany fa hoe tena manana potentiel ty Madagasikara ty dia hivarotra zay ny tena tanjona zany hoe hitady lalam-barotra ho atsika izy ireo. Androany hariva dia manomboka izao koa dia efa iona satria zay ny anisan'ny tanjona iona amin'ny tour opérateur malagasy, mpandraraha malagasy zany no ampionana miaraka amin'izy ireo. Fa vita izao fionana izao dia isy ny fampianarana ho atao an'izy ireo, fampianarana au niveau an'ny
online moa filaza azy mila tsiny amin'ny teny vahiny dia io fampianarana io a dia amena certificat ry olon-reo rehefa vitany formation rehefa mahazo certificat izy a dia efa malalaka zany afaka mivarotra any Madagasikara ara-dalàna satria efa manana fahalalana maro. Ankoatra io dia fantatra ihany koa fa nankatoavy enta ny fanasana azy ireo ho isan'ny firenena omemboninaitra manokana na pays d'honneur mandritry ny hetsika iraisam-pirenena momba ny fizahantany atao eto amintsika ny volana Jona ho avy izao. Araka nambarany masoivon'ny Inde eto Madagasikara androany. Anatin'ny fitohizany izany fiara-miasa zany amin'ny Madagasikara sy Inde dia faly andro any maplaza fa vao nahazo mihitsy vaovao ofisialy avy amin'ny gouvernement indiane fa ny Inde zany no pays invité d'honneur amin'ny salon du tourisme ITM izay atao amin'ny volana Jona ho avy izao. Sahirina fa mbola isy ny andiana-pandraraha sy mpisehatra amin'ny fizahantany maro avy ihany koa eto Madagasikara mandritry ny hetsika ITM raha nambarany filohan'ny filan-kevim-pitantanana ny ONTM androany. Fefa tonga eto Antananarivo kosa ny Luxury Textile. Fivarotana lehibe izy io ahitana ireo karazan'entana ilaina ao an-tokantrano toy ny rideau, tapis, ny lambam-pandriana sy izay mikasika ny lamba fanaingona trano rehetra. Tsy ny lehibe ihany no azo tombony amin'izay fa misy ihany koa no an'ny zaza sy ny ankizy. Ny entana rehetra ao amin'ny Luxury Textile dia raitra sy avo kalitao avokoa. Hitondra rivo-baovao amin'ny resaka lamba eto Madagasikara ny Luxury Textile. Hita avokoa ny rideau miaraka amin'ireo pitsopitsony hanaingona azy, ny tapis, ny couette, ny lambam-pandriana, ny lay amin'ny endriny manaraka ny toetrandro, ny coussin, ny couvre salon, ny nappe de table, serviette hatramin'ny fandriana vita amin'ny hoditra. Samy manana ny endriny avokoa ireo rehetra ireo. Produit anay dia produit de première qualité daholo ary produit de luxe ihany koa. Ny eo amin'ny rideau, ny couverture complet fahazony rehetra jifaina ary amin'ny vidiny mirary dia mirary. Ankoatra izay, misy ihany koa ireo entana natokana ho an'ny ankizy sy ny zaza toy ny fandriana kely, ny tapis sy ny lambam-pandriana misy ny sarin'ireo karazana mpilalao sary mihetsika isan-karazany. Hita ao amin'ny Luxury Textile avokoa izay fitaovana rehetra ilaina momba ny zaza. Dia mahasantsika izay andeha hitsidika ny showroom eto Tsaralalàna atao amin'ny bâtiment Croix-Rouge. Ahitantsika article bebe misy ato izay zavatra tadiavintsika momba ny zaza rehetra, couverture, ny lit, couette-njaza, reny marika farany reny ary première qualité ny produit. Herinandro izany no sokafan'ny Luxury Textile manolotra fihenam-bidy mandritra ny iray volana araka izany izy ireo mba hanomezana fahafapo any mpanjifa amin'ny fahatongavan'ireo vokatra vaovao ireo. Marihana fa tsy ny tokantrano ihany no afaka ampiasaina ireo entana vokarin'ny Luxury Textile ireo fa misy sahaza ho an'ny fiangonana, trano fandraisam-bahiny hatramin'ny toerana fanaovana lanonana. Dia ary ho atsitsika vetivety ny mety hoendrika ny toy ny fandarana atao anatin'ny logité mialohan'ny dokam-barotra. Isan'ny ho hitantsika ao anatin'ny oyanao ny fanontaniana mikasika ny rano ilain'ny vatan'olombelona. Amin'ny hafakely kosa no hitondrana amintsika toeram-pivarotana iray manana 5 sekondra hangoronana izay entana tiany maimaim-poana ny mpanjifa rehefa tonga ao aminy ka mahavaly ny fanontaniana betrany. Rahantsika mijery ny rehetrarehetra rehefa avy eo fa izao aloha hiato fetifety anatin'ny dokam-barotra. Mitovy hatrany fampalam-baovao ny logité atao anatin'ny tapany faharoa zanam-pandarana voalohany ho jerentsika dia ny oyanao. Bébé d'or, ilay couche vaovao an'ny zaza, mitroka tsara ny amandona, telo sosiny, mampazoainy ary kosa la malalandava ny zanakao. Bébé d'or, le bonheur d'être bébé. Isan'ny singa tsy afa-misaraka amin'ny olombelona ny rano ary izay rano takiny ny vatan'izay indrindra no iompana ny fanontaniana amin'ny oyanao. Rano fahafantaran-drano sy anazy tokony hoe rano firy litra isan'andro no ampy no ilain'ny vatan'ny olona? Eo amin'ny 2 litra. 2 litra. Ka mba hazavaina kely? Saiko aloha eo amin'ny 2 litra aloha zany tena mety ampy. Ampina 2 litra mahery ary mbola mety ihany koa. Raha litra sy tapany isan'andro, manome hery amin'ny vatan'olombelona zany ny rano litra sy tapany. Dia mahasalama koa.
araka ny famantarako aloha dia rano 2 litre isan'andro aloha raha ny tena izy. Ny rano matsy afaka mba mampikirina amin'ilay vatana dia mba arakaraka ny ison'ilay rano zany mba hoe mampisy hery amin'ny olona. Mety eo amin'ny 2 litatra sy tapany satria le rano mila ampiasaina amin'ny vatana mihitsy izy. Ray litra sy tapany satria raha vao ohatra hoe misotro rano be loatra ianao dia lasa pipi foana ianao zany dia velo le haninao aminao. Raha vao mety an'izay zany sotroinao dia lasa velo le sokay ao ina moa le hanina le hery fiarovanao aminao zany dia lasa velo reny. Eo amin'ny 2 litre mahery eo mila mivatana satria ny rano tena mitondra safalamana amin'ny vatan'ny olombelona mihitsy. Ie 1 litre et demi par jour ny rano sahaza ho an'ny olona lehibe. Ny anton'izay raha tsy ampy rano ny olona anankiray dia tratran'ny atao hoe crampe matetika. Iny le ataon'ny olona ny mpitsabo atao hoe déshydraté le vatana. Izay ngamba ny azoko azafaina. Eo amin'ny rano eo amin'ny 2 litre isan'andro. Ie. Farany tokony ho izy dia raha normal zany tokony eo amin'ny 2 litatra sy tapany. Raha normal la tokony eo amin'ny 2 litre sy tapany. 2 litre sy tapany. Nenay zany be loatra. Ka le rano ny tena ohatran'ny mampanana aminazy zany dia inona. Ny olombelona dia tokony hisotro rano mihoatra ny 2 litatra sy tapany isan'andro eo, izany hoe rano manodidina ny 8 vera eo raha toy izay ka afatra tena ilain'ny vatana izay rano izay indrindra amin'izao andro mafana izao satria dia manala rano 2 litatra ihany koa ny vatana isan'andro amin'ny alalan'ny atsemboana izay avoaka ny vatantsika ny tena tsara sy ho an'ny fahasalamana dia rano avy nampangotrana na ilay atao hoe rano matavy no tokony hosotroin'ny olombelona. Izao isika hanaraka ny zanam-pandarana insolite. Tsy voatery mividy foana vao mitondra entana mody rehefa miditra amin'ireny tranombarotra ireny satria ity sary hafa kely hoentina amintsika ity dia manana 5 sengondra angoronana an'izay entana tiany. Maimaimpona ny mpanjifa raha mahavaly ny fanontaniana apetraky ny mpivarotra. Miavaka raha samy toeram-pivarotana ity aseho antsika ity. Hafakely ny fomba andraisana ny mpanjifa rehefa hiantsena ato. Misy kajy ankandrina saina tao ka raha vao mahita ny valiny marina dia manana 5 segondra angoronana izay entana tianao alaina rehetra. 11 times 11 minus 20. Tahaka ninona ny fikoropan'ilay mpanjifa eran'ny tsena kely manararoatra ilay 5 segondra ka nahaingana ireo entana ilainy. Izay mazava ho azy fa lasany maimaim-poana tompo-kevitra tamin'io fanamby hafakely ho an'ny mpanjifa io ity tovolahy ity antsoina hoe Ahmed Alouane. Sombiny amin'ny entana azo ny mpanjifa maimaim-poana ohatra ny tsakitsaky, écouteur hatramin'ny saka n'ilay tsena kely. Lasa nalaza tamin'ny tambazotra sosialy ny rakitsara miresaka azy ity. Miantefa manokana amin'ny ankizy kosa nefa ny afatra tiany Ahmed ampitaina dia ny hoe natao hanampy ioarana amin'ny fiainana ny fianarana. Tamin'ny ankizy kely no nanomboako ilay lalao, tian'izy ireo ilay izy, ka ireo sahirana eto an-tanàna indray no iarako milalao amin'izy io. Mbola mpianatry Ahmed saingy efa hatramin'ny 4 taona no efa nanampy andrainy ao amin'ilay tsena kely mpianakaviana ny Dioshka. Efa ela ho lany tsy anjery avokoa ny anaran'ireo mpanjifa ary hainy ihany koa ny fahasahiranana anara-bola setrain'izy ireo. Amin'ny alalan'ny karamany ihany noho izany no hanoneran'ny Ahmed ireo entana nomen'ny mpanjifa maimaim-poana. Ary dia mahaliana tokoa izay tetikasa sy hevitra na rahantsika teo izay satria dia manitatra ny fahalalana, mampiatra ny fahalalana ankapobeny ihany koa no sady ahafahan'ireo izay mpanjifa maya mahazo entana maimaim-poana. Zanam-pandarina farany ho arantsika ny faminavinana ny mety ho toetry ny andro.
Raha amin'ny ankapobeny aloha tamin'ity androany dia tsikaritra ny rotsakorana ho an'ny teto Antananarivo manokana no jerena fa manaona kosa nefa ny any amin'ireo faritra hafa ivelan'ny eto avoatany eto ny any Diana sy ny Sava ho an'ny rahampitso aloha dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro mambonimbony ny maripana tafakatra ny amin'ny 2.3 degré Celsius any raha ho an'ny faritra manaraka kosa indray ny any amin'ny ilany andrefana iny ihany koa dia tsikaritra ny fisian'ny orana raha ny betsiboka manokana na izana zany dia afana ihany andro amin'ny ankapobeny na dia iselotselona eo amin'ny masoandro ihany koa zany rahona ho an'ny tontolo andron'ny rahampitso ho an'ny any amin'ny faritra atsinanana ny ao Toamasina manokana aloha dia tsy ilaozan'orana ihany koa na izana zany any Alaotra Mangoro analanjorofo dia afana ny andro ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsinana dia tafiakatra hatrany amin'ny 2.3. Raha ho an'ny faritra manaraka toy ny eto afovoantany aloha dia azo orana ny faritra Vakinankaratra isika eto Analamanga dia mbola mivonona ao anatin'izay ihany koa na izana zany ny maripana dia eo manodidina ny 7.20 hatrany amin'ny 13 degré Celsius na ihany koa ny 18 degré Celsius. Raha any amin'ny faritra atsimo atsinanana dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro tahaka ny any Amoromania ny any Orombe ny any atsimo atsinanana no azo izay anjara orana manify izay ary dia ny maripana vovinavina raha ny farany ambany indrindra dia 17 degré Celsius. Raha any amin'ny faritra atsimo ny nosy any atsimo andrefana izay ahitana ny Androy ny any Anosy ny any Menabe dia afana ny andro amin'ny ankapobeny na dia isany koa zany orana manify any amin'izay faritra atsimo andrefana izay ho an'ny rahampitso ary ny masoandro dia ifo amin'ny 10 ora mahery 4.20 minitra ary ody kosa amin'ny 9 ora mahery 2.20 minitra. Izay ihany koa no mamarana ny fotoana tamin'ity andro anyity ankasitrana ianao nijery ny fampalamba-baovao hatramin'ny farany mitohy ny fandarana eto amin'ny Joemena rehefa avy eo manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Esmia nanolotra anao teo. Assurance aro nanolotra ho anao teo. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM nanolotra anao teo.